Ny anarako zao Refomy aho, avy any commune Bepomboe, fokontany Anjanoro, sady ao ny monina misy ahy sady niterahako Anjanoro. De voalohany de mijoro aminareo etoa aho ray aman-dreny be indrindra isika bara dia agnisan'ny tany maizy tamin'ny taloha sy nahafantatsy, ka raha tamin'ny taloha zany aho da tsy nahafantatsy sady tena agnisan'ny tena olo tena tsy nahafantatsy Zagnahary zany. Raha ato amizay fa nandroso nandroso avao gny fivavaha de iaho zany anisan'ny olo tena nalainy eo amin'ny toera misy anay ao ny fivavaha, nagnenjiky kristianina gn'asako, halako tena mamparikoriko ahy zany ny fivavaha. De tsy nahafantatsy Zagnahary zany aho, tsy haiko Zagnahary zao na da misy na tsy misy fa iaho tena nandeha amin'ny fahamezia, tena mezy zany ny toera ny fiaignako zany, tena tsy mahafantatsy Zagnahary aho fa tena nandeha memezy ka tsy nisy mba mahafantatsy Zagnahary zao. Laha toa amizay aho nagnelo zany aho, laha nagnelo amizay zany aho namonjy ambiasa, namonjy dokotera sady namonjy mpagnosy sy ny maro be ny fagnafaha ny fagnafahako an'io findesako gn'aiko tamin'io, tsy nisy fahasitragnany ny azo, tsisy fahasalamana ny azoko zany tamin'io fa tena vao maiky namombo namombo gn'arety. Raha toa amizay zany aho niditsy amin'ny fivavaha satria soa gn'ay da niditsy amin'ny fivavaha amizay aho, kanefa ny fivavaha zany da ny halako zany raha eo fa gn'aiko zany soa fa tsy nisy raha nahasalama gn'aretiko zany, da farany aho niandraky eo nignagny, da avy eo amizay de salama zany aho. Eh, da tena nahagaga zay, da iaho hitanareo hananiky zao de efa tena niova be tanteraky ny asako fa tsy nanahaky ny fiaignako tamin'igny, ka de maneta asika iaho hagnaraky an'itoy fivavaha toy aby na andrefa zay na atsimo na avarasy na atignana, ka isika aby zany ny tena entagniko zany magnenga anareo aho mba hagnaraky an'ity fivavaha ty fa ato ny tena fiaignan'ny olo, tsy ho very avao tsika, de mangaiky anareo avy aby fa iaho zay la tena podipodiko matetiky, tsy misy olo tsy mahafantatsy ny asa nataoko, da tena agnatiny tena mesy ny na ndraiky tsy vitan'ny olo nisan'ny ny ratsy avao fa mety raha da fa nagnafaka olo zany aho, ndraiky tsy vitan'ny nampagnafaka olo avao fa gn'aretiko zany tena nindesiko amin'ny ambiasa sy ny afaky, nindesiko amy dokotera sy ny afaky, de Jesosy zany nagnasitrany azy, ka Jesosy Kristy amizay nagnanatry anakahy koa nahafantarako ny fiaigna eto an-tany, vo nagnafantarako ny fiaigna an-danitra any. Misy fiaigna koa zany hoy Jesosy, raha miala agna-tany eo ianareo da misy koa agny-an-danitra any. Ka zay zany gn'agnentagnako antsika ry havana, mba hiala amy toetsy ratsy io, mba tsy elao tsy ho very, magnaraha an'i Jesosy Kristy tahaky gn'ataoko zao koa. Mino fivavaha amizay aho ndre ny salama zany aho fa tsy nihery agny koa aho hoe hihery hiala hivavaka, de tena tsy fa tsy nagnatiny programme koa zany fa avy la mikaiky anareo longo amizay gn'asako ho ato sika hivavaky, indrindrandrindra fa sika bara tena agnisan'ny tena mezy sika. Ny fivavaha kay ka tsy fomban'ny vazaha sady tsy fomban'ny olo an-drova raha eo fa fomban'i Zagnahary, ka ze olo rehetra olo mivavaky de magnaraky fitsipiky Zagnahary, ka zay zany ny tena agnentagnako anareo longo hagnaraky ahy fa iaho fa ato, fa ato koa iaho zany vo mitao anareo, ka asika hagnaraky ahy fa. Ato no tena i, ato ny fiaignan'olo. Tsy misy mihoatse ny ato koa fa magnaraky ny magnaraky Jesosy no tena fiaigna. Andao isika hagnara-dia an'i Jesosy fa Jesosy no tompony ny tompony ny tompony lagnitsy. Igny hagnome antsika paradisa, ny fiaignam-baovao an-dagnitsy ao raha vao miala eto an-tany isika da Jesosy Kristy no hamahiny antsika sady hanome fiainana mandrakizay, tsy mety maty sasy koa sady tsy mety hijaly da vao maika miada lafa avy ao. Ka raha miala an'i Jesosy dia agnisan'ny very isika zay. Ka isaorako an'i Jesosy amizay laha mba nijobo ahy fa mba nafahany tamin'ny fahaverezako igny aho nampahafantariny an'io fiaignana mandrakizay paradisa an-dagnitsy ao. Zay zany ry havana dia misaotra.